Kingam-panahy, nampitondrany lohateny hoe Volana Marsa. Volana Marsa no andro iray volana ho an'ny poezia. Ao koa anefa ny 8 Marsa andro natokana any vehivavy fa tsy ho an'ny mpifankatia. Tokony hankalaza daholo ireo manana talenta ka tsy ankiato. Na ireo mpihira izany na mpanao slam sy ny sisa sy ny sisa indrindra rehefa zavakanto. Tonga sy hanamafy ka hampiseho talenta isika mpanakanto ka tsy maintsy hivoaka daholo ny sangan'asa rehetra toy ny tononkalo. Iray volana ho an'ny poezia mantsy ity volana iray ity. Izany hoe isaky ny fahatelon'ny volana voalohany ihany izy ity. Andao hiarikalo sy mba hivetsovetso. Hamoaka ny aingam-panahy fa tsy mifendrofendro. Hataontsika milay sy ankalazaina ao anatin'ny volana marsa ny fahaizana mampiseho ny traikefa amin'ny alalan'ny sangan'asa. Ny sangan'asa hafa ankoatra ny poezia? Mety avokoa sy ndao mba hiara handihy. Rehefa zavakanto no tena ilaina eto. Satria dia miainga avy amin'ny poezia no fototr'izany hatreto. Koa andao hiarifaly manomboka androany. Ka afaka ho avadika sombin-tantara tokoa ny zavatra ho vitantsika amin'izany. Efa ato amin'ilay volana isika izao. Noho izany mba asio rian-kalo na vetsom-panahy avy any aminao. Tsy maninona na vetso mangina nefa milamina. Arahina filaminana ara-tsaina sy mba azo arahina. Samy manana ny heviny isika iray izay manana talenta. Fa rehefa gadona toy ilay volana marsa dia ho hitantsika ao daholo ny rehetra. Betsaka ireo miezaka mamorona rehefa mahalala hoe andro manan-danja ho an'ny poezia kay isaky ny volana marsa. Kay misy maro ihany ny mahatafavoaka fa toa misalasala. Fa mila ny fohazana kely fotsiny ny atidoham-panahiny alohan'ny hanaovana ny asa. Azo lazaina adidy izy ity fa avy amin'ny fanahy. Tsy mila atao an-tsirambina satria efa nampitany taminay, ka noho izany aoka tsy ho ambanimbaniana, ary tena manan-danja loatra satria nomena iray volana manokana sy tena mahaliana. Marsa no volana anoherana ny tontolon'ny aingam-panahy tononkalo. Telo volana voalohany manokana sy tontolon'ny aingam-panahy tononkalo. Ka dia hitoraka tanteraka izany ilay poezia ka afaka harahintsika amin'ny kalo. Tsy hitozaka tanteraka aok'izany ary anaovana vetsoventso sy angano angano. Ho kaloina, ho vetsoina na atao an-kira. Ary tsy mba ho soloina sy tsy foanana fa vao maika hanivatsiva. Vetsovetsoina ara-kira nefa loharanon'ny tononkalo. Koa na atao sombin-tantara vao maika tsara raha hafangaro. Satria izany rehetra izany no anisan'ny zava-kanto. Ka manasa antsika mba hihaino fa tena ho tsara sy tena hilanto. Tena mahatsiaro miramirana ery isika izay mahatsapa fa mpanao poezia satria tsy azo lazaina ambanin-javatra ny fananantsika talenta izay ireharehan'ny be sy ny maro ary iarahan'ny be sy ny maro malala sy mahafantatra. Isan'andro manome sangan'asa iray vaovao ho antsika. Ka ho afa-po foana ny amin'izany koa mba ataony hafatra miampita. Indrindra moa rehefa hoe volana marsa dia efa tsy voatanisa intsony ny fivoahany sy fampisehoan'ireo manan-talenta an'ilay sangan'asa. Mpanoratra, Izaho Patrick, na hoe Kinga Black. Kingam-panahy, nampitondrany lohateny hoe Ilay Andefimandry. Izany ka tena fanambadiako. Tiako loatra izy ka tsy ho ariako, ka tsy ho ampijalijaliako izany izy, satria izy tokoa no anjara sy safidy. Tena mankafy anao aho ry vadiko, ary tsy mba hisaraka aminao aho mandra-pahafatiko. Nefa raha sanatria sendra misy tapitra ny fofon'aina, dia mba aoka ity kingam-panahiko ity no mba atao fihainoana sy hirahiraina. Hajaiko tanteraka sy hatramin'ny farany ilay vady malalako ary ataoko mahazo fafiny. Ho hatsaraiko noho ny tamin'izahay mpisakaiza ny fiarahanay mivady na ho aiza na ho aiza. Efa vadiko tanteraka izy ka vao mainka tiako ary izy koa no vehivavy efa niriako. Raha sendra misy ny lesoka diso dia mety hiafiako mba hanatsarako any ho avy ny taranaka fa tsy hoe akory fanahy iniako. Izaho sy izy no voatokana hiara-mandry. Noho ny antony, izy, izy tokoa ilay andefimandry. Andefimandry na fanambadiana na hoe vady. Izy daholo io sy fomba azo ilazana anazy. Ho tiaviko sy zaraiko hafaliana ny vady malalako, ka tolorako tambitamby isan'andro izany anjarako. Efa io ny ahy fa efa tsy mila hafa. Sady efa vady ofisialy koa izy ity ka tsy voafafa. Aza mangala-pihinana ny an'olona fa ny vadinao no hatsarao sy kolokoloina. Ka tsy ho zaka sy marary rehefa misy ny nodimandry, koa amin'izay fotoana izay, ho latsa-pitenenana hoe ifonako tanteraka re ry andefimandry. Inona intsony moa ny azo atao raha hoe izy no lasa? Noho ny ilay ditra nataonao anie tsarovy fa manangatra e! Tsy voatery akory izay fa na hoe hahalala izy sy hahafantatra. Izay vao mety hihatra ireo vokany zavatra toy ny vady halatra. Tsy mila atao antsirambina ny andefimandry. Fa mafy tokoa raha tojo ny fitenenana hoe mampamangy. Ekeko isika fa afaka mahita vady hafa. Kanefa dia tany hany re ny azo fa sarotra ny mila. Fa ny hoatr'izany koa tena tsy lasa ary hafahafa. Hajaina tsara izy ka tsisy mifamorona ady. Ary ny hevitrinareo roa ao an-tokantrano dinihina ry izy mivady. Atao mizotra tsara amin'ny antsakany sy andavany. Eny aza fa na ianao sy ianareo mpivady avy atsy ankilany na koa etsy andaniny. Izay no mila asiana fa aza mifampakalagy. Fa mahamenatra loatra izany hoe mifampanasa vangy. Aza hadino fa efa vita mariazy sy natao voady. Koa inona fotsiny no maha mpivady raha mivoana amin'izany? Tandremo, mitovy amin'ny jabory izy ity ka mora mandry. Noho izany mila hafanaina matetika fa aza variana sy miandry. Io tsy mifidy na ireo kely tratra na hoe ireo be sandry. Fa rehefa mahatsapa fotsiny tsirairay hoe efa manana andefimandry. Nosoratany izaho Patrick na hoe Kinga. Kingam-panahy. Nampitondrany lohateny hoe Isabela. Vehivavy tokoa i Isabela, azo sokajiana tena belle. Isabelle mamin'ny foko. Izy tsy mba mety ho soloiko. Manana ny maha izy azy sady izany ka tena vehivavy. Tsara loatra ianao ry Isabelle. Eny fa izay mahita anao tsy mba te hamela. Tso-piainana sy feno hafaliana ny mibanjina azy toa mahasondriana. Nefa koa tsy vitan'ny hoe mahavariana fa dia tena anisan'ny mahaliana. Ho alaiko vady izy raha mety ka tsy ataoko ela fa ho vetivety. Satria maro ireo izay hikasa an'i Isabella manja sy izay tena tsara. Tsy ahitana fiavonana zany izy zany ka raha vehivavy. Raha mahita azy dia toa tsy mba ho anti-bavy. Mety ho sitrana mihitsy ireo izay milaza fa manavy, ary mety hadino hatramin'ny fisotroana tambavy. Izy tsy mba tia adiady no sady anisan'ny vehivavy faka vady, ary tsy atao vazivazy fa raha manaiky ahy tonga dia ataoko mariazy. Mitongava amin'ny tanjona iriana. Izay tianao ihany io ry Isabella fa tsy maninona. Sady ireo tsaratsara koa anie tsy mba ho lany e! Koa avelao mba hafa no kasain'ireo mikasa te ho any. Satria Isabella tokoa ilay vehivavy tsara taiza. Ka dia tiako hita foana izy na aiza na aiza. Isabelle ilay mamin'ny foko. Ny fitiavako anao efa tena nitsoriko. Izany ka tena andriambavilanitra. Ary tena avo mihitsy izany lanitra ka tsy ho takatra. Hiezako hatrany nefa ny mba manakatra. Satria raha Isabelle ty Tsy mba sarisarin-javatra. Sambatra aloha izay voatendry ho azy. Fa raha ny fiainan'i Isabella ity dia tena lay aminazy. Ary hilamin-tsaina amin'ny lafiny iray. Kanefa be mpitia koa izy ka dia ahoana koa ny amin'izay? Isabella mampitombo ny hafaliako. Tsy mba mety hanamaivana ny fahoriako. Eny fa raha mba tsy nofinofy izany faniriako, dia izany tokoa no hitranga ka tsy maintsy idirako. Izany no ainga noho ny Isabelle. Fa izy loha raha tena izy tsy azo avelavela, satria mbola latsaka ambany ireo milaza fa milay. Nefa raha atao ny fandinihana aleo Isabella ihany ny anahy. Mpanoratra, Izaho Patrick na hoe Kinga Isabella. Kingam-panahy. Nampitondrany lohateny hoe Hiara-hiaina aminao. Tiako ny miara-miaina aminao ary mbola faniriako hatramin'izao. Sady izaho tsy mba te handao ka iezahako ianarana hatramin'ny fomba fanao. Tsy ekeko raha tsy miara-miaina isika no sady tsy reveko sy mampite hipitrapitra ka aleoko ny miafy izay mety hampilamina satria ianao koa mba mitsaina no anisan'ny olom-banona. Very aho raha sanatria mifanohitra toy ny ilay mitazana avo irony tendrombohitra ka mino aho fa tsy maintsy havoatohitra ireo izay tsy ekena mety hampatonga azy handositra. Tsara ny hiara-miaina aminy satria efa hitako tokoa izany. Ka tsy haiko intsony fa faly loatra za ny hoe isan'andro vivre avec toi. Fahasambarana mamelona aina sy fivelomana tena ilaina hatramin'ny farany fa tsy hoe izay ihany e! Izany hoe mandra-pahatapitra ny tantara sy ny fiaraha-miaina aminy. Aina ihany no tokony fetra. Ho antsika mpiara-belona rehetra, koa tsy dia ilaina re ny misetrasetra fa aleo ihany ny mba fahaiza-miaina izay tsy manam-petra. Tsy mila asiana fisalasalana ny fiarahako miara-miaina aminy ary tsy mba midika akory fa fahadalana fa tena mety loatra ny ataony. Tena tsara ty ny fahatsapako. Ny fahalalako ny tokony hiara-hiaina amiko. Ankoatra antsika rehetra manan'aina, noho ny antony moa mba tena anisan'ny ilaina. Mahatsiaro sambatra ery izaho izany. Noho ny fiarahana miaina aminao tia hatrany. Koa ezako mafy mba tsy ho izy vinaninany. Fa aleo ny Tompo ihany no mahalala ny tokony ho ataony. Mila miara-miaina hatrany isika ary mino aho fa izay koa no ahatafita satria mifampila hevitra maro samihafa ka raha sendra zaho no tsy mahavoalaza dia mba izy kosa no mba mahatafa. Tsy hiova intsony aho. Fa efa zay tokoa no izy. Ny fiarahana miaina aminao izay tena mety toy ny any an-deglizy. Tsara izany ny safidiko. Mialoha ny tsy hatafidirako. No sady mampiseho ny adidiko ao anatin'ny fiarahana miaina. Ny masoko tsy mba ho akipiko. Nosoratany izaho Patrick na hoe Kinga. Kingam-panahy nampitondra ny lohateny hoe Voatery. Mafy loatra izy ity sy mahavizaka fa ny tsy fisiana dia mahazaka maniraka ka voatery manao ny tsy mety, ny sasany aza misy mangala-tety. Dia hoe tsy tokony hahazo tsiny ve? Tsia, mahazo daholo satria tsy sitrak'i Yaveh. Na voatery aza hanao toy izany, ezaho foana ny fanoherana sy fialana. Misy tsy mety ny ataon'ny zanaka, voatery mandamina ary koa mananatra, ankoatr'ireo fanabeazana mahazatra, izany no hamafisina ary mety arahan-kapoka. Raha vao betsaka ny banga dia voatery tsy maintsy fenoina. Izany no zava-mitranga ka tantaraina fa tsy ho kobonina. Voatery koa misy mitrosa vola fa tsy ampy ireo am-pelatanana ka izay aleha ihany no mba zorina satria izao fiainana izao toa be sampanana. Noho ny toetra ratsinao mba voatery koa aho manao an'izao nefa tsy mba fidiny ahy. Fa dia toa ireo manaonao fahatany. Indraindray toa voatery izaho miafy. Noho ny fitiavako ireo ankohonako. Sady izany rahateo moa no adidiko ary tsy vitan'izany fa tena andraikitrako. Noho ny tsy fifankazahoana eo amin'ny fianakaviana dia aleoko izaho no misintaka. Ampitoviana amin'ireo olona nariana. fa tsy tsara ireo lainga sy fitapitaka. Ka voatery koa toa mahavoaforona ny tsy misy. Eo anivon'ity fiainana tady hahamora kivy. Ohatra tsy manaiky ny ho reraka na dia mifanohatra aza ny mahazo. Sy tsy miseho mora lavo eny fa na dia miha malazo. Ny voatery mazava ho azy fa tsy vokatry ny fo. Fa noho ny antony maro no mahatonga an'izany ka tsy maintsy atao aloha. Tsy fidiny koa ho an'izay tratrany hoe voatery. Kanefa misy ihany izy ireny mba azo toherina. Atrehina sy aretako na tsy mety. Ny sain'ireo vahoaka ety an-tanety satria dia tena misy mivoana tokoa ka voatery koa mahatonga ny tsy fivakiana loha. Tsy fidiny ho an'ireo manatanteraka ny voatery kanefa mila dinihina ihany ny tokony atao amin'izy ireny. Diniho sy fantaro fa efa betsaka ireo simba sy very ka voatery mila mailo ihany koa isika fa tokana ny aina na koa hoe irery. Nosoratany izaho Patrick na hoe Kinga. Kingam-panahy, nampitondra ny lohateny hoe Doro tanety. Kay kay kay, fa nahoana? Ireo doro tanety isan-taona, jereo ireto zava-manan'aina mihafoana, kay efa tsy ho lazaina intsony ny eto manoloana. Simba daholo ireo tanimboly, ka tsy mahazo aina hatramin'ireo voly vary, na ny rivotra iainana ity toa mihangoly, Izany re olona ka tena mankarary. Potika ary vao maika simba. Raha olombelona izy ity dia mitovy amin'ireo mandringa. Tsy mba mety tapitra fa misy mandrakariva. Ka aty Nosy Maitso dia efa miha rava sy simba. Ireo biby rehetra miha lany taranaka. Vokatr'ilay haintany izay efa mibanaka, ireo hazo novolena tsy zarizary nohon'ilay tsiron-tany mainty sy mangidy ratsy. Lasa tena mihamaina no sady tany karakaina. Mbola miampy setroka sy afo fa izao mahazo ny nosy izao dia ho vidiana lafo. Rariny koa ny valala raha hiparitaka. Misy daholo ny antony raha toa izy no misitaka ka indraindray mila toa handripaka satria ny mba hisitrian'izy ireo dia may sy mihintsana. Enjehina ny mpandoro tanety. Mbola ho tratra ianareo na tsy ho vetivety. Mety ny ho tranonareo mihitsy aza ny ho may, ary tsy ho fantanareo ny fiaviana koa na andro hitongavan'izay. Satria efa maro ireo alahelon'olona izay miandry, indrindra ireo biby tompon'ny ala no tena gravy. Mahita azy ireo tsy mahay miteny mantsy dia hoe ho vita ho azy? Raha manangatra angamba izany rehetra izany dia tsy hay intsony ny hiafaranareo fa handady ka ho voatrazitrazy. Atsaharo ny doro ala. Foano ny fanaovana ny tsy mety. Fa ny firenena ihany no lasibatra tsy afa-miala ato anatin'ny fampiharana ny fandoroan-tanety. Efa ela no nisian'izy ity. Vao nanomboka nahatsiaro tena efa nisy azy. Talohan'izay moa efa tsy hay intsony. Ka efa hatramin'izao fahalebiazana izao dia mbola ahitana anazy. Izay mandoro tanety mandoro tanindrazana. Ty fiainana ty le retsy tsy atao fanimbana. Ny tanintsika mafy sy efa ngazana ka aleo tsy simbaina ny efa eo fa hatsaraina. Raha tsisy ny doro tanety, Nosintsika ty anisany ho tsara fihety. Tsy vitan'ny hoe ho nosy maitso fotsiny fa anisan'ny nosy tena mendrika sy mahazo ny voalohany. Mpanoratra izaho Patrick na hoe Kinga. Kingam-panahy, nampitondrany lohateny hoe Tsy hangery aty, tandremo izato hadalana, moramora ihany fa ny tany anie malama, aoka mba tsy ho tonga aty, hoe ento lavitra any fa inona ary ty, mailo loatra ny rehetra fa gidraka be ity atao, hiandry fotoana manam-petra amin'ity fomba ratsinao? Za aloha dia misitaka satria ratsy zany hoe ripaka. Efa fantatra fa mety hahafaty raha vao lazaina hoe fomba ratsy. Tsy hiandry ho voa zay vao fay fa ny fiainana ty koa efa tsy hay ka aleo mipirimpirina ihany fa mampalahelo ny hoe tahak'izay zany. Mialà ary tena misy ta. Sy ireo fomba ratsinao mahalasa any Tsiafahy. Koa miala tsiny fa tsy ho vitako ny hiaro raha sanatria ianao ka ho tratra sy ho babo. Dia manasa tanana tokoa anie i Platy satria anisan'ny mbola tsy te ho faty ary rehefa mandrasa marina vao mahita ny aty ka ho anareo mpanao ratsy dia mahazakà fa mety mahatanty. Ny angatahako tsy mila mitakosona fa lasana aty koa no miara voahosona. Io dia mitovy amin'ny akanjo fitososona ary mitovy amin'ny vorona izay volovolosina. Sarotra be ny manampy an'izy ireo ary fiasan-doha mihitsy raha manao an'izay rahateo satria mitsikombakomba amin'ny ratsy. Ka tsy angera aty izany fa sao dia hidiram-pantsy. Misintaka lavitra izahay fa mamono ny zavatra tsy sitrakay, eny aza fa na dia ireo akaiky anay. Mila mijery rivotra ihany koa anefa ny amin'izay. Mandehana any sao mamindra ny fomba ratsy sy manimba. No sady mampandoto vintana, eny fa na dia manjono tsy mahazo hatramin'ny fitana. Tsy hangera aty hoa a, fa alefaso alavitra any, tsy sasatra mamerina an'izay eto za a, mba hahatonga anay tsy hiparitahana. Atao mihitsy ny tsy fankazahoana fa sao hahatonga an'ilay fandotoana, satria rehefa miaraka aminy amboalambo dia amboalambo. Ka aleo ialana lavitra fa sao hampaletika an'ilay sambo. Nosoratan'i Patrick na hoe izaho Kinga. Kingam-panahy, nampitondrany lohateny hoe Misy antony. Mety tsisy mahazo ilay teny, kanefa misy antony izy ireny. Na eo aza ireo fandinihina dia misy antony daholo fa tsy hoe variana. Raha vao mihetsika ny olona iray, misy antony daholo izay. Tsy voatery ho azon'ny rehetra anefa fa misy antony fotsiny io na dia tsy efa. Koa mahaiza mandinika amin'izay hahatafita. Kanefa nisy dikany koa ilay voeritreritra ny betron'atidoha. Aza gaga raha misy olona irery fa ao tokoa izay ny antony matoa ahitana an'ireny. Toy ireo vorona hitsikitsika tsy mandefa tany raha tsy ao raha, ka noho izany misy antony daholo ny zavatra miseho rehetra ry zalahy. Matoa mandinika vao manao raha dia fantaro fa antony maro koa izany an! Ka ho an'izay tia karokaroka mba endraso fa misy antony koa matoa misy ny fanaraha-maso. Raha sendra mba hivoaka aho, ao ny anton'izay na dia misy tsy fantako. Dia rehefa sendra misy ny fahatsapan-tena, zava-dehibe loatra sy mety fantatra ny antony. Ireo olona tsy makalagy, misy antony izay kanefa ho azy. Kanefa ny fitiavan-tena dia efa antony hafa koa. sy tsy tokony ho ekena. Tsy mamely raha toa ka antony tsy ilaina. Amin'ny alalan'ny fahasimbana sy mampiferin'aina. Tsy mba fianatra ka mahavolavolaina ary fihetsika sy toetra tsy mba azo zaraina. Aleo milamina amina amin'ny hatsarana. Ny takiana anefa mila asiana fivavahana ka izany no antony hibebahana mba hampadio an'ilay heloka sy ny fahotana. Misy ireo faly latsa-dranomaso, ao koa ny tomany kanefa maina tarehy. Misy antony daholo izany fa tsy vitan'ny hoe hafahafa ka ahitana ny voajanahary ka misy lasa tsy voafehy. Antony maro samihafa izay atrehina, ao ny mahafinaritra sy ireo manelingelina. Indraindray ilay izy toa mahajambenina, mila fantarina koa anefa io fa tsy afenina. Aza misahirana loatra amin'ny fiainan'ny mpiara-belona satria misy antony avokoa ny azy na ny anao re ry olombelona. Aleo samia mikatsaka ny mba hahalava velona. Tsaroy fa misy antony avokoa anefa ny hahatongavana amin'izay fa tsy vita ny fisotroana ronono velona. Mpanoratra Patrick na hoe Kinga. Kingam-panahy. Nampitondrany lohateny hoe Baiko sa herisetra sa fanandevozana. Eh, avy aty malaky. Diovy daholo ireo fa ratsy. Tandremo tsy madio fa hahita angano amin'io. Aza asiana andraso andraso. Tsisy an'izany hoe diniaso. Izay anie hoa le tsy mety e. Za efa miteny hoe ataovy malaky be. Anao ve tsy te hihinan-kanina? Sa tsy mba te ho olom-banona? Aleo fa lazaiko hoe tsy ho vanona, raha izay angamba no tianao ho fantarina. Malemilemy sy manala baraka? Sa mbola ampiarahako amin'ny daka? Dia amin'izay fantatrao tsara sy voafakafaka ary mitenena eo moa hoe tsy mahazaka. Alefa sotroy ity rano ity dia tohizo ny asa. Tandremo tsy fitomanizana aty fa sao dia ho voarasarasa. Rehefa manao tonga dia ataovy fa tsy manao toy ny tanjaka antibavy. Vitao haingana hoa fa mbola be ny ho avy. Dia rehefa avy eo fafao ireo tokotany feno goavy. Aza hadino ny fanasan-damba. Mila maina haingana fa tsy mihanahana. Tandremo anefa sao dia ratsy sasa. Ka aza mitaveravera fa mbola maro ireo asa. Rehefa marary, ireto ny fanafody. Tsy mila be taraina fa hoano ka tsy mila ampodipody. Tohizo ihany ireo asa fa tsy mila ajanona. Ka misotroa rano be raha mahatsiaro tena fanina. Fa ny asa reo hoa tohizana ihany ry tia. Vita foana io na toe-batanao aza efa mihamahia. Mihinana sakafo rehefa tonga ny lera. Fa amin'izao aloha atao ny asa rehetra fa tsy mitaveravera. Ny ahy indray voaloarina ny vary ary tsy ilaina mangala-pihinana amin'izany e. Mila hitako manao raharaha mandra-pahatongavako avy any fa tsy hoe vita ny sasa dia mipetrapetraka fahatany. Ny asa atao misy misy hatrany fa tsy adino. Koseho mandrakariva ny trano ary ny ankoatr'izay alamino. Ka aza mba atao ahitako lalitra ato na dia iray, fa ataoko mahita hatrany ianao ka ho tena ho fay. Tsy ilaina maka aina raha tsy efa hatory, fa dia ataoko mahita tokoa ka ho kapokapoka amin'ny seza bory. Tohizo hatrany ireo asa fa io ny fialamboly ary tsy mila mivavaka isaky ny alahady. Fa ny asa ato tsy ho foana mihitsy akory. Mpanoratra, Patrick, na hoe Kinga. Kingam-panahy. Nampitondrany lohateny hoe Samia mandray. Teny mifangaro no lazaiko koa samia mandray ny azy. Ilay izy akory tsy ho fakafakaiko fa mba ataoko style phrase. Anjaranao no mamantatra na koa hoe mieritreritra fa ilay izy anefa tsy ankamantatra fa mba mandiniha ihany ao anatin'ity hafatra. Ho an'ireo mpiasa tany, tena miasa mafy ianareo amin'ny toerana misy anareo any ary tsy mba manao vinanina any fa io koa no antom-pivelomana amin'izany. Isika eto an-drenivohitra tsy dia mahavita ny asa any ambanivohitra, ka raha sendra manao izany mety ho tora-kovitra ary tsy vitan'izay fa tena handositra. Ny ety amin'ny sisintany kosa, sarotra amintsika ny miara-miasa amin'olona kanosa fa sao dia tsy ho zarizary ny atao ka aleo miaraka amin'olona mavitribitrika avao. Ho antsika efa miara-miasa amin'ireo vahiny na hoe vazaha no filaza azy ankehitriny, Mahamatotra tokoa ny miaraka amin'izy ireny ary voatery manao mahitsy satria izy ireo dia marina sy mahitsy amin'ny fiteny. Ho antsika efa manana asa, maro ny hita ao anatiny fa tsy manavanana. Na dia efa miezaka ary toa tsy tafavoaka, ka raha tsy mahay dia mety ho voaroaka. Ianareo mpikirakira fiarakodia sasany, mahay manamboatra ny simba ianareo. Asa noho ny hoe angamba efa io ny anton'asany. Vita soa io androany kanefa rahampitso ilay fiara dia efa eo. Azonareo angamba ny tiako ambara. Eny fa na tsy miantraika amin'ny sasany aza ny voalaza. Izao no anisan'ny zava-marina. Ho an'izay mahatsapa tsy maninona raha hivazavaza. Mbola misy ny resaka azo raisina. Koa samia mandray fa tsy mampahita faisana. Fa ilay izy kosa marihana fa azo atao lesona ka diniho koa ny zavatra tokony hampiesona. Maro ireo fetsifetsy velona amin'ny fanambakana kanefa ny ratsy tsy mba inamanana leretsy. Koa mazava ho azy fa tsy ihavanana. Maro tokoa ireo fetsifetsy izay velona amin'ny fanambakana kanefa ny ratsy tsy mba ienamanana leretsy ka mazava ho azy fa tsy ihavanana. Misy amin'ireo mpanoratra mandehandeha, zavatra hafa no tiany atao eny an'arabe. Mba tsy ilazako azy hoe toe-tsaina mampihomehy. Koa samia mandray ny tena tian'ny mpanoratra ambara fa sao dia ho lava be. Mpanoratra Patrick na hoe Kinga.